Vao 11 taona i Sitraka dia efa nanao fanatanjahantena, eny na dia teo aza ny fahasembanana ara-batana. Nandrombaka amboara maro izy noho ny fiezahany. Sitraky ny Aina Alban ny anarako. Marihana aloha fa za handicapé, manana fahasembanana ara-batana amin'ny rantsana ambany. Ny parcours vitako efa nahavita betsaka ihany satria nanomboka 11 taona nanao sport. Ny sport ataoko dia sport ze mety amin'ny vatako satria za le noho le za manana fahasembanana. De na koa ny zavatra rehefa hoe tsy ahitako vokatra de tsy ataoko, fa na zany rehefa hoe za zany za zay manao zavatra de misy, tsy maintsy misy vokatra azo na hoe voalohany na hoe faharoa. Amina le handicapé, tsy ataoko sakana mihitsy ny handicapiko, fa ny manano sarotra am'le izy resaka vola sy ny ohatrohatr'izany, zay no manano sarotra kely, fa rehefa hoe ezahana foana zay mampety anazy de tsy maintsy mahita solution foana izy zao indray mety. Olona be da be ny manjatra am'le handicapé, fa zay aloha hoe efa io le izy hoe nomen'Andriamanitra aina ianao de tsy maintsy mandeha, de efa zavatra misy aminao io de tsy ataoko mahakivy, tsy ataoko sakana zay hoe ataon'ny fiarahamonina na ohatrohatr'izany, fa za mitraka foana, za de mila manao zavatra hoe mampiavaka anahy am'le hoe noho izaho le efa sady handicapé, de tiako porofoina amin'ny olona hoe za no handicapé ary za mahavita zavatra rehetrarehetra, miaina rehetrarehetra ohatran'ny olona rehetrarehetra, manana sambatra ohatran'ny olona rehetrarehetra. Misy olona valide ary mety mbola hoe sûr fa tsy manana fiainana mahafinaritra noho izaho, fa mbola fier amin'ny tenako na de handicapé ary. Hoe fitsinjovana ny olona manana fahasembanana, mbola tsisy, tena mbola tsisy na hoe na kely ary, fa ohatrany hoe tonga ny Journée mondiale pour les hommes handicapés, pour les personnes handicapées, de iny fotsiny misy fivoriana kely, de amena t-shirt, de amena vary ray vilia, de bonbon sy biscuit, de faly amin'iny le olona manana fahasembanana, satria mbola tsy fahitany teo amin'ny fiainana le hoe tokony hanana zo afaka ohatr'izay izy, hoe fijerena fitondram-panjakana na ohatrohatr'izany. Fa na zany na tsy zany ary ny olona manana fahasembanana tsy voatery hoe tokony hangataka foana, fa tokony hihoatra amin'ny fiainana ary fa tsy dominena am'le hoe fa io ny anjarako io, de tsy maintsy io hangataka amoron-dalana. Nataony filamatra ny hoe hihoatra amin'ny fiainana na dia teo aza ny fahasembanany sy indrindra ny fijery mandratra mianjaty aminy avy amin'ny fiarahamonina. Nampirisika azy hatrany rahateo moa ny olona akaiky azy mba hanohizany ny zavatra nataony. Mamela anay mitovy amin'ny raim-pianakaviana rehetrarehetra ihany izy, mitovy amin'ny olona tsy manana fahasembanana. Za mandrisika anazy hoe manaova fa mety aminao io, satria rehefa vitan'ny olona dia tsy maintsy vitany. Sitraka moa zany mipoitra eto foana lery, cool be, mafy be lery ka par rapport le handicap lery zany, mafy be lery. Izy indray ok, tsotra be izy tsy mahay mifandray aman'olona izy, ary izy tsy mba miavonavona zany, ary izy mahafinaritra be miaraka aminy. Raha misy olakolana zany ary nataon'ireny zandriny kely ireny, izy mihitsy no midikona miaro sady mananatra an'ireny. Tsotra be fetra i Sitraka.